Makasitraka anao tsy misaraka amin'ny télévision malagasy manolotra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro ha izao asaina mpanajana ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Mialohany dirantsika amin'ireo antsipiriam-baovao dia indro aroso aminao vetrany ireo lohateny. Niakatra 220 ny tahan'ny olona voan'ny mpox ao amin'ny faritra Sofia. Azo fototra fitrasa amatsy rano fisotro madio ny ao Ankify. Maikila ny afo ny CEG Ambatolahy ao amin'ny district Anantanifotsy. Pejy fanatanjahantena no anomboantsika ny vaovao ifandona eo amin'ny lalao famarana ny fiadiana ny amboara eran-tany ny baolina kitra andian'ny 17 ny La Roa ny Espagne sy ny Albi Celeste ny Argentine ataorian'ny manasadalana farany Omaly. Lavy ny Argentine roa noray ny Three Lions ny Angleterre atao amin'ny Mercedes-Benz Stadium ny Atlanta. Iaro ny anaram-boninay ny arak'izany ny Albi Celeste ao amin'ny MetLife Stadium New York ny alahady 7 Jolay ho avy izao raha enina 12 taona aty aoriana dia katsaka ny kitana faharoa azy ny La Roa ny Espagne avitry ny aina Rakotarso. Ibatana anaram-boninahitra fa efatra ho azy ve ny Albi Celeste sa isalotra ny kitana faharoa azy ny La Roa ny 7 Jolay amin'ny 10 alina no ivaly io fanontaniana io. Les Anglais ne peuvent que s'en vouloir. Zay ny makasika niny fa hairesaka fahasalamana indray aloha isika ho famerenana ny fatokisany vahoaka ny hôpitaly Mpanjakana dia tsarainy ireo tolotra ara-pahasalamana sy ny fampitaovana ho an'ny hôpitaly Benantsoy ary misy ihany koa ny hetsika ara-tsosialy natao ho an'ny vahoaka. Taorian'ny fanadihadiana nataon'ireo mpanao gazetinay dia fantatra fa niakatra ny tahan'ny olona voan'ny mpox any amin'ny faritra Sofia any Sara Miarimbelo Roland Rasolomandimby. Mahatratra 130 ny olona tratrany aretina mpox ato Sofia tao anatin'ny enim-bolana izay fantatra fa misy 3 ny maty raha 20 kosa ny sitrana. Misy 130 hafa kosa no ayahiny ho tratrany aretina mpox. Ilaina trano ny fanantonana ny tobim-pahasalamana hoy ny mpitsabo. Ny mpox dia mbola eto anivitsika. Tsy vita eto anivitsika izy fa misoko mangina, misoko matanjaka, mivoatra ary miamahazo ny sokajin'olona rehetra mihitsiny. Zay zavatra zay no anentanana antsika rehetra mba samby sikiponitra ary ianao zay fanandrify aminazy. Totanisy misy ho an'ny faritra Sofia dia misy eo amin'ny 130 ny tranga mampiahiahy. Ny fanaovana vaksiny hatrany no fiarovana sy fanefitra ny aretina mpox ary fiarovana ny tsirairay aza nisitraka vaksiny milanja 520 dozy ny faritra Sofia. Mahavita ologno 520 olo. Komansy tamin'ny volana mars igny antsika nanao vaksiny. Olo vitantsika vaksiny tato amin'ny faritra Sofia 720 feno 12 taogno miakatra. Zay zany saragan'olo tokony hagnano vaksiny. Aretina asotranana tsara ny mpox ka tsy tokony hisy ny fanilikolina eny anivon'ny fiarahamonina. Matetika moa zavatra nisy regny havantsika zay vaonregny aretina na mbola mampisalasala foana misy fahilikiliahany. Ny tanana zany antsika jiaby any amin'ny fiarahamonina eny tegna efa metagnana amin'izy regny hampirisika izy regny hamonjy toeram-pitsaboana. Amin'ny to tranga raiky toy nefa tsy mety aby teralegny andehany an-tragno any. Aretina mafaty nefa asotranana tsara eny anivon'ny tobim-pahasalamana ny mpox ary azo soroina amin'ny alalan'ny vaksiny. Alafin'ny fitantanan-dra-Mpanjakana kosa napetraka tamin'ny fomba ofisialy ireo taliparitra roa ahisahana ny fitaly avy amin'ny faritry ny fanavaozana ao amin'ny faritra Atsinanana sy ny faritra Analanjirofo nametraka azy roa mirahavavy tao Tomasina ny minisitra misahana ny fanavaozana ministera izay misahana ny politika ankapobeny ny fanjakana mijoro ankehitriny izay misahana andraikitra Makadiry Aisa Abbas Miralandiny. Manatanteraka ny politika ankapobeny ny fanjakana mijoro ankehitriny
ny ministera ny fanavaozana ho fanatanterahana izany politika mpanjakana izany dia napetraka tamin'ny fomba ofisialy teto Tomasina ireo talemparitra roa miravavy dia ny talemparitra ny fanavaozana Atsinanana Ramatoa Voizy Blondine sy ny talemparitra ny fanavaozana Analanjorofo Andriandraina Aldina Bernadette. Nambaran'ny ministra ny fanavaozana nandritra izao lanonana izao fa makadiry ny asa iandreketany ity ministera ity. Sady nanorana izay no nandroso ary sady miatsena no nahandro mbola tsy masaka daholo ny zavatra rehetra anjo. Tao anatin'ny 7 volana 8 volana njorono fitondram-panjakana izay fantatritsika fa fitondrana mitondra ny anarana hoe fanavaozana ny Repoblika Madagasikara. Filohan'ny fanavaozana Repoblika Madagasikara no mitondra amin'izao fotoana izao. Gouvernementan'ny fanavaozana no misy mitantana ny raharaham-panjakana. Ministera ny sanana fanavaozana no nomena andraikitra mitondra ny anjara-birikiny amin'izany fanavaozana. Tsy vita amin'ireny nefa izy io satria goavana sy makadiry ny atao hoe fanavaozana. Nandritra izao lanonana izao ihany koa no nitondran'ny ramatoa ministry ny fanavaozana fanintanana ho an'ny olom-pirenena tsirairay amin'izany atao hoe fanavaozana izany. Zavatra rehetra eto amin'ity Madagasikara ity mila fanavaozana avokoa. Nanomboka antsika tsirairay zany. Tapa-kevitra hoe tsy hitanao fanavaozana, tapa-kevitra hoe tsy hitania avao. Nametraka filamatra ny ministera ny fanavaozana dia ny fanajana, fifanajana, fiaramientana ary finiavana. Fa mbola nampiny praministra hoe fanoloran-tena ny fanaovana izany fanavaozana izany. Andraikitra maro no ho entina amolavolana ny fikaonan-doha-pirenena izay atao ho iatran'ny ministra izay hiainga avy eny anivon'ny vokintany. Ireo rehetra ireo no atom-pisiny ministera ny fanavaozana. Ho fanatanterahana izay politika mpanjakana izay fa ao amin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy dia VOI navondron'olona ifotony miisa 4 any amin'ny komuna ambanivohitra Anjana sy Mahavelona distrikany Maro Antsetra no nanaovana famindram-pitantanana renavoajanahary azo vozina tany an-toerana ny talepatry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy faritra Analanjorofo sy Ambatsoa nanatrika izany. Boniface Ramiandroson TVM Maro Antsetra. Vita teto amin'ny fokotany Mahafidina 2 commune ambanivohitra Anjana distrikany Maro Antsetra ny fanaovantsony ny bokina andraikitra mirakitra ny fifanarahanam-pitantanana ireo arena voajanahary azo avozina teo amin'ny fitalevam-paritra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy Analanjorofo sy Ambatsoa miaraka amin'ny Madagascar National Parks sy ireo vondron'olona ifotony miisa 4 avy amin'ny commune ambanivohitra Anjana sy Malevona izay politika mpanjakana hitantanana maratra ny arena voajanahary. Izay lalàna moa zany izy napetraka mba isiany fanatsarana bebe kokoa sy ny fahazoany olo mitantana ireo arena izay ho akaiky. Ireo ampahany faritra ala manamorona ny valan-javaboary-pirenena Masoala izao nafindra fitantanana amin'ny VOI izao fitantanana mandritra ny 3 taona ataoriny tombana natao. Vokatry ny famatsim-bola ny fond carbone izay tantanana ny MNP Masoala moa nahatanterahana ity famindram-pitantanana ity. Dia raha misy an'ity VOI rehetra mitantana le manodidina aty donc zany voaro tsara le capital financier ntsika capital environnemental na le parc national io zany mba hitohizany fisitrahan'ny vocative fotony ny crédit carbone. Vonina amin'ny andraikitra nomena azy ny VOI. Hita resy lasitra ny vahoaka satria manana tongolo be zay ilay hitanjare mibarobaroko ilaigny mariny fiarovana tontolo iainana. Ankilany anjara asan'ny ministera no manaramaso ny fampiharana izay voarakitra ao anatin'ny bokina andraikitra mba tsy hivona amin'ny tanjona ny fanarahana. Alafomba vaoafa kosa anisan'ireo mponina mbola mijaly rano raha amin'ny tapany avaratry ny nosy ny commune Ambohimena amaly ny filan'ny mponina ao Ankify anatin'izay commune Ambohimena izay ny foto-drafitrasa afaka matsy rano fisotro madio izay ampiasaina afaka volana vitsivitsy. Nisy ny fivoriana nampahafantarana ny fanombohana izay asa izay haritra efa bolana Kinisa Bezandry.
Nanimponina eto ankify hatramin'ny ela ny tsy fisian'ny rano fisotro madio izay mahatonga ny fahasahiranany hatramin'izao. Tsy nitazam-potsiny manoloana izany ny commune fa nitady mpiara-mombonantoka dia nahita ka iva afaka volana vitsy izany olana izany no ny fiara-miasa ny commune ny Ambohimena sy Helvetas Madagasikara. Antony ity fivoriana nampahafantarana ny fanombohan'ny asa teto Doany Ankify izay toerana misy loharano hanaovana fotodrafitrasa matsy rano fisotro madio ho an'ny eto Doany sy ny eto Ambalaonko ary ny eto amin'ny port Ankify. Tonga teto ny fanapatapakahitry ireo mpiara-mombonantoka teo ambany fitarian'ny fitalevam-paritra ny rano fidiovana sy fanadiovana diana. Izay resaka mikasika an'izay manodidina izay fanomezana rano fisotro madio zay zegny no ny arahana teto. Ary zay no isian'ny mpiara-mombonantoka maro ny Helvetas zay solotegna mpamatsy vola, ny direction rano zay solotegna ny ministère solotegna mpanjakana, ny commune wala solotegna ny tompony vato-drafitrasa eto an-tanàna, eo ihany koa ireo entreprise anatanteraka. Efa hitantsika teo koa fa misy ny ONG SAI zay andeha hipetraka ho mpanelanelagna mba ampirindra an'izay resaka fitantanagna zay mba aharitra olovain-jafy taranaka-mampara zay ny fotodrafitrasa apetraka atsika. Io agnisan'ny fampanantenagna feno ary ataka feno napetraka navoaka taminay tamin'ny fotoagnan'izay andraisanay io poste teo. Soragna moa avy any directeur, soragna koa avy any Helvetas nagnatotosa sy andrafitry izay lamy makasika rano zay. Efatra volana no faharetan'ny asa ka pompe efatra no apetraka ho an'ny saramabebahoaka raha iray ho an'ny sampandraram-panjakana ary ny 530 no afaka sitrahany rehetra amin'ny sarany izay natao mirary. Tsy afa-misaraka amin'izay resaka rano izay ny sehatra ny fambolena avelaran-tany mirefy 200 hektara mahery no tondrahan'ny lakan-dranony Bedimaka any amin'ny faritra Menabe. Zara Rapaefakio no mahazo rano amin'ny tanimbary amin'ny faritra Delta commune ambanivohitry Bemanongina ankehitriny ka manaitra ny fitondram-panjakana ireo tantsany mba hijerena izay olana izay. Limana Bery, Andry Marson, TVM Morondava. Anisany lakan-drano tranaina sy namatsy ny lemaka amin'ny faritra atsimony Morondava ny ranon'ny Bedimaka talohan'ny lakan-drano Dabara. Nisedra olana ny mpampiasa azy io tatoato, efa nisy ihany ny vahaolana natao nefa hatreto mbola tsy mahatondraka ny velaran-tany tokony hotondrahiny ny rano. Mila vonjy sy mitaraina ireo vahoaka amin'ny fitondrana, indrindra ny ministeran'ny fambolena sy fiahina ara-tsakafo. Misy canal bétonné natao ao, dia rehefa natao zany io zavatsy io nefa teknisiana misy eto Morondava eto Menabe. Or nefa raha fanatao ny vitany le zavatra na ny mpamboly tompon'le rano mpampiasan'le rano mahatsikarika fa hoe beton amin'ny sisiny regny itsirina ny bararata. Raha izay faharoa dia misy vaky koa le beton tsy ferany ao anatiny fa planche. Ka hatramizao zany tsy nampiasana le izy. Dia io zao rano mandeha eo zao dia rano izay nasain'ny tanana. Mboa leo za mahita an'le nasain'ny tanana mba misy mitsiritsika kely eo amin'ny 2 hektara ihany voatonjaka. Nefa tsy tokony zany nefa ny be dia be amanjatony hektara zany ny tanimbary manonjaka any amin'ny Bedimaka sy any amin'ny Delta. Mila fikojakojana ny fotodrafitrasa indrindra ny lakan-drano fa ny olana matetika dia noenty manana anatanterahana ny asa. Efa manao ezaka ihany ireo tantsaha amin'ny fampiasana angady sy fibara nefa tsy maharaka. Taloha Bedimaka motantinana agny nanagna izao BDG zao petrabola zao mipetraka amin'ny fanjakana agny isan'ny tao raha io ro hesany any Bedimaka ka nanaka zao zany tiaronay raha igny satria se ny raha soa moa tsara haligno io aza ny raha raty aza misy tsy halignon'olo sandraka raha soa ka zahay zany zay zany ny raha angatahinay zay tokony hisy petrabola Bedimaka itoy hiasanay azy isan'ny tao mba zahay ro mikirakira azy eo, zahay ro magnarama olo miasa ao. Fa raha io bakao amboarin'ny fanjakana zahay mitaray sahala amin'ny raha mahabe hatokany zala entreprise reo raha io. Fotony ny raha sabony ampamboary azy hafa ro ataony. Tsara ny manamarika fa vola manodidina ny 420 miliara FMG eo no lany nanaovana io lakan-drano Bedimaka io nefa mbola tsy tafapaka amin'ireo mpisitraka azy ny rano hatramin'izao. Ho tonga ihany ny sariteny tato Morondava hoe ino ataoko anao Sherifa Dabara Tampaky Bedimaka tsy mahatakatsy.
olana eo amin'ny resaka fambolena izay fa nisan'ny olana ihany koa andreo mpamokatra eto menaka ao amin'ny faritra mahatsiatra ambony fisian'ireo hampanao irakely izay manimba ny vokatra ka tsy ahafahan'izy ireo manondrana izany. Anisan'ny songadina ireo tamin'ny fakakefitra no karakaray ny vondron'ny mpamokatra eto menaka eto Madagasikara na ny GM Arira Jonarson sy Angelo Randrianomanana. Hoana no fomba ataon'ireo mpamokatra lohamenaka na huile essentielle hiatrehana ny fiovaovan'ny toetrandro mba hatratraran'ireo hampitombo ny vola ampiasaina hiatrehana ny fifananana maneran-tany. Ireo no isan'ny natsaka-kevitra tamin'izany izay no karakarain'ny vondron'ny mpamokatra lohamenaka eto Madagasikara ny GM. Voalohany aloha par rapport amin'ny resaka changement climatique satria ny GM dia miaraka amin'ny ministère de l'environnement et développement durable makasika ny atao hoe projet Arche izay projet ny tanjony dia hoe amin'ny fomba ahoana no ahafahan'ilay filière essentielle ho résiliente kokoa face an'ilay changement climatique. Dia izay no anisan'ny tena hoe zavatra anisan'ny antanina be zany sy navohitra tato amin'ity voalohany. Tiana ho fantatra zany hoe amin'ny fomba ahoana inona aloha ny olana CGM misehatra makasika an'izay resaka fiovaovan'ny toetrandro zany, inona ny zavatra sedrainy. Avy eo ihany koa moa zany izay GM izay moa efa nitetitety faritra ihany surtout tao amin'ity partie haute terre ity dia nitondra toko hoe nitondra ny résultat rehetra azony daholo izay ampiseho azy hoe inona ny zavatra tsikaritra atao amin'ny partie haute terre rehetra izay efa dia ny fizarana kely tamin'izany zany zay dia zay anisan'ny natao teo. Dia eo ihany koa ny atao hoe fakan-kevitra satria be da be ny zavatra atao hoe olana na hoe sosikevitra tokony naroso tamin'ity fotoana ity. Tanjona moa zany ho an'ny GM dia ampatonga an'io atao hoe chiffre d'affaires an'ilay secteur io hiakatra foana izay le tena atao hoe tanjona dia ampatonga Madagasikara ho référence mondiale mihitsy vao miresaka hoe huile essentielle extra. Maromaro ny olana sedraina raha ny zavatra tsikaritra aty amin'ity partie atao hoe haute terre ity. Eo ny resaka légalité mbola be da be loatra misehatra atao hoe tsy formel zany eto dia be da be ny zavatra ataon'zareo izay tsy mifanaraka amin'ny norme. Mitana ny larana voalohany eto Madagasikara ny etomenaka azo avy amin'ny raviny jorofo 570, manaraka ny lohamenaka ateraky ny lavanio, fahatelo kosa ny ilangilang avy ao amin'ny Nosomanitra Nosobe. Ny farana kosa ny roa andro natokany Université ny Toliara sy ireo mpiara-miombonatoka nampahafantarana ireo voka-pikaroana hiatrehana ny fiantraikany fiovaovan'ny toetrandro tao anatin'ny ilay hetsika fionambe iraisam-pirenena maro lafy. Marcel Liara Volondanahary, Martial Andria Manantena. Miantraika amin'ny roa ivoary, harena voajanahary ary ny fotom-piveloman'ny ponina ny fiovaovan'ny toetrandro. Miseho amin'ny fihinany rano izany amin'ny faritra maro eto Madagasikara sy aty Afrika. Vahaolana hiatrehana ireo rehetra ireo sy fampifandraisana ny fahalalana siantifika sy nentin-drazana mba hahafahana mamaly ny filana eny ifotony no navohitra n'ireo mpikaroka avy eto an-toerana sy any ivelany nandritra ny fihaonam-be siantifika maro lafy momba ny fiovaovan'ny toetrandro teto Toliara. Manao kory ny anjara toerany fahalalana avy amin'ireo olobe ambanivohitra agny ireo satria ny fahalalana antsika io dia ataotsika ny fanadiadiana ambanivohitra any dia tsika manao mamokatra izay fahalalana atao hoe scientifique zay kanefa tsy indraindray dia tsy fanaraka amin'ny tena hoe raha tadiavin'ny olo ambanivohitra any ny projet tanterahintsika ka manantena zahay ho avy any amin'ny fitondram-panjakana zany amin'ireo mpanampaka ao mba ahafahana mijery ary manantanteraka zay tena tokony hilana ho fampandrosoana ny faritra tsy mandrefana sy ny Madagasikara ray manontolo. Anisan'ny volavolan-kevitra ny vohitra ny fampifamatorana ny voka-pikaroana sy ny fampandrosoana. Fanalefanay agny projet izay anokafana plateforme hifiarahamiasa mba hanaovantsika mariazy ny décision zay raisy ny fanjakana sy ny voka-pikaroana ato amin'ny université. Misy mpampianatra mpikaroka maro ato afaka mifanampy amin'ireo parlementaire na maire hahafahana mampanjoso miaraky an'izay faritsy misy antsika toy izay na ny Madagasikara manontolo zany zay. Namaranana ny fihaonam-be, ny fanolorana fankasitrahana, ny poster sy ny fampitana ambava mendrika indrindra. Fantatra teto
fa ny Université ny Menabe no handray ny fionambe iraisam-pirenena andieny manaraka. Zay ny makasika an'iny fa ny fototra tamin'ny fanentanana ny vahoaka sy ny mpitondra ampiseho firaisan-kina sy fiombonana ny tsena Bemiraina tany amin'ny commune Tatamalaza tamin'ny ity taona ity. Ankoatra ny fanehoana ireo vokatry ny tany izay mampalaza ny commune dia sy mpanatsarana ny fotodrafitrasa ara-pahasalamana ho an'ny vahoaka ezaka izay tanterahan'ny mpitantana ny commune ka nanome tohana amin'ny tanany asa ny solom-bavambahoaka voafidy tany Fandrina Alain Rodelish rakotoary malala. Fototra lehibe mampandroson'ny commune anankiray ny fisian'ny firaisan-kina noho izy manamora ny fanatanterahana tetika asa fampandrosoana mampiroborobo ny toe-karena sy mampitombo ny fitokisan'ny ropiara-mombonantoka ka hery lehibe mampandroson'ny commune ny firaisan-kina sy ny fampiombonana rehefa miray fo sy miray saina ny ponina sy ny mpitondra ary ny mpiara-mombonantoka dia mora tanteraka ny fampandrosoana maharitra ary mihatsara ny farim-piainan'ny rehetra. Izany atao hoe fahaizana am'rahina izany dia zava-dehibe tokoa. Ozy izitsika hoe ny ohatra dia miainga avy any afaratapony. Koa izahay miaraka amin'ny filohan'ny fanavaozana efa mametraka an'izay hoe mirahina izay ary matoy ihany koa zany nisy zay fiaraha-mientana teto anivon'ny commune Tatamalaza zay dia miaraka mitodika makany amin'ny fampandrosoana. Koa ny tehaka tena izy dia ho an'ny vahoaka ny Tatamalaza sy tompona draiky teto Tatamalaza tompolasy tompovavy. Nanamafy fiombonana sy firaisan-kina ao anatin'ny fampandrosoana ihany koa ny be ny tanàna ny commune ny Tatamalaza nandritra izao tsena Bemiraina 2024 izao no nanasongadinany ireo olana sedrany commune toy ny faharatsiany lalana sy ny tsy fahitan'ireo mpanao asa tanana lalam-barotra marinana ny vokatra no nanambarany tamin'ny vahoaka ihany koa ny tombany ezaka ny fanamarena ny jobily fa 50 taona ny commune ary nilazany ny ezaka ataon'ny commune dia ny fanamboarana ny lakoziny tobo-pahasalamana mbaratonga voalohany sy faharoa eto anivon'ny commune amin'izao fotoana izao. Nasehontsika vahoaka ny firaisan-kina sy ny fiombonana marika izany fa afitantsika ny fanokafana ny jobily fa 50 taona ny commune Tatamalaza tamin'ny 2025 ary asehontsika toy ihany koa ny fiombonana androany amin'izay fanehoana firaisan-kina izay fanehoana fanakalozana eo amin'ny ara-barotra sy eo amin'ny araka hevitra maro samihafa. Akoatra ny fampiratiana ny vokatry ny tany mampiavaka ny commune ny Tatamalaza mandritra ity tsena be naharitra 3 andro ity dia andrasana ihany koa manomboka eto ny fisian'ny fandrosoana maharitra sy filaminana ka nanolotra lela vola 2 tapitrisa ariary hanamboarana ny lakoziny tobo-pahasalamana eto Tatamalaza ny solom-bavambahoaka teto ho fanatsarana ny fotodrafitrasa ho an'ny vahoaka aorian'ny ity tsena Bemiraina ity dia ny fombiazan'ny asa fampandrosoana eto anivon'ny commune no andrasana ihany koa ny sy fanatsarana bebe koa ny farim-piainan'ny mponina aty an-toerana. Afa iverina amin'ny faritra Menabe vetivety aloha isika nomena fiofanana ireo ampisehatra ho mpampiofana tany amin'ny faritra Menabe ka niompana tamin'ny fanatsarana ny sehatra ny varotra any an-toerana izay fiofanana izay Isabelle Joda, Celestine sy Andry Marson. Nofanina mpampiofana ireo mpisehatra amin'ny varotra ato Menabe ary naharitra 3 andro izany ka nizarana ny tontolon'ny fenitra sy ny kalitao ary ny fametrahana marika ara-kalitao. Izao no natao dia ho fametrahana sy hanatrarana ny kalitaon'ny vokatra eto an-toerana. Dia izay indrindra ny hoe iarana misalasatra tokony anana sy sitraka n'izay fahalalana izay daholo sika mba ahafahana mampandroso ny asa, ny kalitao, ny varotra ary ny fampiroboroboana ny tsenantsika na eto Menabe na miaraka amin'ny any ivelany. Dia izay indrindra no anton'izay fampiofanana izay mba hoe isy olona afaka hifampizara zany aty amin'ny farotra ny mahakasika an'izay norme sy qualité ary labellisation izay. Dia ny cible atao anatin'izay moa zany dia ireo zay ataontsika hoe mpiara-miasa avy ao amin'ny fitalehavan'ny varotra, avy ao amin'ny antenimiran'ny varotra ary ireo lehibe ana coopérative sy groupement ireo opérateur ozy izy tsika izay misehatra moa zany amin'ny filière maro isan-karazany tahaka ny voanjo
tahaka ny vinaigre maro izy ireo no tonga nanatrika an'ity fampiofanana ity dia ny antenaina zany dia mba ahafahana izy ireo mampiatra an'izay fampiofanana noraisina izay any amin'ny sehatra izay hiasany tsirairay avy ary ihany koa mba ahafahan'izy ireo mifampizara an'izay mampiofana ihany koa aorianao ireo izay mety hoe mitady an'izay fahalalana momba ny fenitra sy ny kalitao aty anivon'ny faritra izay. Isan'ny antony nanaovana izao fiofanana izao aty Menabe dia ny tifisian'ireo sehatra 3 voalaza ireo aty Antoerana ka nandraisan'ireo kooperativa sy ny maro hafa anjara. Vaovao mifandraika amin'izay ihany Totosa Soamatsara tany amin'ny commune manopana district-ny Soanieranivongo ny Atrikasa makasika ny OPCI Masova izay manaramaso ny kalitaon'ny vokatra lavanila sy ny fiomanana sahady amin'ny tao-piotazana lavanila ka io OPCI Masova io no mampivondrona ireo fikambanany tantsa ao anatin'ny commune 4 ao anatin'ny district-ny Soanieranivongo Manariava Maripola. Soamatsara teto commune manopana district ny Soanieranivongo ny Atrikasa makasika ny fandafetana ny tetiandro tsenandavany ato amin'ny OPCI Masova izay dia ho fiomanana ny tampotazana lavanila sy afana manaramaso ny fandaharahana sy kalitaon'ny vokatra ny OPCI Masova dia fitambaran'ireo commune 4 dia ny manompana Ambodiampana Antanifotsy ary ny Fotsialanana izay samy anatin'ny district ny Soanieranivongo. Ny pic 3 no nanao toana arabola ahafana nanatanteraka ny Atrikasa izao izay teo ambany fitarian'ny district ny Soanieranivongo sy ny solon-tena avy amin'ny faritra Analanjirofo. Natantakana andreo moa zany ny Atrikasa izay niarahana taterana tamin'ny OPCI Masova entina handrindrana ny marché contrôlé navania izay efa nisokatra amin'ny fomba ofisialy amin'ny le 4 juillet avy eo fa ny calendrier kosa zany dia miankina tondra tohana zany mba ho fampiboboboana amin'ny toe-karena zany ato amin'ny faritra Analanjirofo dia araka ny lazain'le nandapitanena teo aloha zany androany no Atrikasa zany namolavolagna zany fiatrehana ny tampotazana vanila zany. Vita Soamatsarany any moa zay ny atelier izay natao miaraka amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana maro izay nitarikizareo avy amin'ny faritra ny district ary ihany koa ireo mpitantsoroko indrindra ny tambatra sy ny tetika sapika zany ke afaliagna lehibe ho anay agnatin'ny OPCI Masova zany satria na dia eo aza ny fahasahiranana sy ny filiera vanila amin'ny fizinan'ny vidina nefa kosa mbola feno de feno ny tantsoroko naminjareo eo amin'ny fagnatanterahana ny marché contrôlé ahafahana magnaramaso ny kalitaon'ny vokatra sy ny fivezivezeny ho ara-dalàgna. Tao dia anehoan'ny société tambatra ny fanarahan-dalàna eo amin'ny lavany sy ho modely ho amin'ny district hafa ato anatin'ny faritra Analanjirofo. Averatsika eo ny makasika an'iny fa hivadika lafim-baovao hafa tanteraka isika maikila ny afo ny CEG ao Ambatolahy district Anantanifotsy zato isanjato ny fahavoazana tsy fantatra mazava hatreto ny antony izay firehetana izay onja Andrea Mitantso. Talata 14 Jolay 2024 amin'ny Aurora Tolakandro miazakazaka mamonjy ny CEG ny mponina eto amin'ny commune Ambatolahy rehefa nahare ny antsoantso vontsy fa mirehitra ny sekoly. Tonga ny fanometana nanao zay tratry ny heriny hatramin'ny kolonga kely, garabola, namono afo, saingy, ora roa voafezany. Tsy nisy azony raisiny intsony. Sala teo. Hatrony avy ny tranga dia aveo le izy tsy tena hoe ndrehatra ambony le lelanafo fa mbola setroko any nandeha. Niatsy vonjeo fanotelo ny avo nisy ny olona niakatra avany ambany any. Avany atsena zay zareo vao nitotorota fa niakatra tsisy azony atao tsolo le izy fa ndrehatra ny afo dia tsy tazatazana fotsiny tamoroa, nomboka tamoroa.
tao ampovoany nandeha voalohany indrindra ny hafa rehetra dia zay vao nikisaka ny anavaratra novaina varavarana ao alana seza tsy nisy azo alana tso fa efa setroka efa nitsetsona afo tao anatiny nidy le izy katona daholo reo fa varavarankely tarehtsy nanatarino nisokatra tao amin'ny salle dio tao amin'ny ampovoany retany afo voalohany. Trano sekoly isan'ny tsara indrindra naoriny fidy ahitana efitra telo izy ity. Lasa lavenina tato avokoa na ny W na ny fitaovam-pampianarana sarobidy samihafa hatramin'ny tafo ary na ny rindrina sisa mijoro aza tsy maintsy harodana. Tamin'ny 97 izy io no nitokanina tamin'izany fotoana zany dia nisy ny fahasimbana tafo tamin'izay fotoana izay tany amin'ny 2022 dia nisy ny fanarenana ary nandraisan'ny fokon'olona anjara fa nanampy betsaka tamin'izany koa ny solombavam-bahoaka na Rasoana Rafidimanana nanome tafo 100 dia 3 mètres izy tamin'izay fotoana izay nentina nanarenana azy niverina amin'ny laon'ny tsara indray ny io bâtiment io tamin'izay. Androantsika 2026 noho ny akasoparana sy ny sotasota dia lasa lavenina ilay bâtiment. Tena simba tanteraka ary nampihetsi-po ny nijery ny fokon'olona famonjy teto satria natramin'ny ankizy kely ary any amin'ny primaire dia miazakazaka mitondra sokely izay zakany mitondra zinga mitady rano samy nanondraka teo avokoa. Fa ny zavatra rehefa fahavoazana noho ny sotasota ataon'olona dia mampihetsi-po ny vahoaka izany. Ka mino androany fa na dia voa aza ny fanabeazana eto amin'ny commune Ambatolahy mino ary manantena fa tsy maintsy hitraka noho ny fiarahamienta amin'ny fokon'olona. Marina fa tonga ara-potoana ny fanometanana teto ny mpitandro filaminana raha voanareny antso notariny ny lehibe ny vondrotoparitry ny zandarmarim-pirenena eto Antanifotsy. Toizantsika amin'ny vaovaony fanabeazana niakatra ny tahapahafana ho an'ny voka-panadinana BEPC tany amin'ny Cisco na Tsiranana faharoa tamin'ity taom-pianarana ity ny talata atoandro teo no anivoany izay voka-panadinana izay. Gladys Rabenatoandro, Rodrigue Tianjara. 27 faingo valo amby 20 isanjato ny tahapahafahany tamin'ny taondasa dia niakatra ho 120 faingo 470 isanjato izany tamin'ny taona ity. Fiakarana manandanja maneho ny ezaka nataon'ny mpianatra, mpampianatra sy ny ray aman-dreny ary tompona andraikitra rehetra eo amin'ny sehatry ny fanabeazana izany. Raha ny taremarika ofisialy 770 ireo voasoratra telo amby 770 no tonga nanatrika ny fanadinana ary 737 amin'izy ireo no nafaka. Raha jerena isaka ny foibe mpanadinana dia ny mahavanona no nahazo ny tahapahafana ambony indrindra 720 faingo 770 isanjato manaraka Sajovato nahazo 720 faingo 4 isanjato, Mangoko 120 faingo 470 isanjato, Anivranaavaratra 20 faingo 20 isanjato ary Geoffreville 270 faingo 770 isanjato. Marina fa tovavy kely mpianatra ny CEG Anivranaavaratra no voaositra lauréat manera ny Cisco ny Antsiranana faharoa. Zavabita mendrika oderaina izany ary manome voninahitra ny sekoly ny avieny sy ny tontolo ny fanabeazana ty antoerana. Ary ireo vokatra ireo dia mampiseho fa rehefa mirahina ny mpianatra sy ny ray aman-dreny, ny mpampianatra ary ny fitantanana ny fanabeazana dia azo tratrarina tsara ny fahombiazana. Antenaina fa mbola itoy tsara trany zany amin'ny taom-pianarana ho avy. Araka izany dia miarahaba ireo rehetra afaka fanadinana sady mirary fahombiazana amin'ny dingana manaraka ny lehibe Cisco ny Antsiranana faharoa Said Mamady. Ary ho an'ireo mbola tsy nahatratra ny tanjona kosa oka tsy ho kivy fa iratana sy ny hezaka no lalana mankana amin'ny fahombiazana. Ho any amin'ny distrika ny Vangaindrano indray aloha isika vola mitentina roa tapitry Ariary no natolotry ny fikambanana dia raika izay fiara-miasa avy amin'ny hazanak'i Vangaindrano mila ravinahitra ho fanohanana ireo mpampianatra mitsara ny lazadina BEPC any amin'ny Cisco ny Vangaindrano. Menacien Proust.
Fanadinana miisa fito no natanterahana ny fanadinana BPC tato anatin'ny Cisco ny Vangaindrano. Samby eto amin'ny lycée central avokoa no nantotrana ny fisarana ny lazahadina ka mpampianatra avy amin'ny ZAP telo amby telopolo no mivondrona manao izany ka tamin'ity taona ity dia nanolotra solo-sakafo ny fikambanana dia raiky ho fanaonana azy ireo. Tonga heto zahay amizay fanamaivanana amin'ny resaka fitaovana ilaina amin'ny ara-sakafo sy ny zavatra madinidinika ilaina satria mandritra ny andro maromaro no anaovan'ireo fanabe rehetra ny fanisena ny fanadinana BPC dia ny association dia raiky izay miara-miasa amin'ireo zanasika avy eto Vangaindrano izay mila ravinahitra avy anambony dia Andriamatoa Rosy sy Ramatoa vadiny Rosela nanolotra vola 8 ariary mba ho mariky ny sakafo ho atao mandritra ny fotoan'ny fanisena ny fananadinana BPC. Miantotena moa ireto ampianatra ireto hatramin'izay ka mampihina ny fandaniana avy amin'ny tsirairay izao tolo-tanana izao. Misy ihany nefa ny vacation fa ny fikarakarana ny ampita-taratasy ny resaka vacation zany dia tsy miva eo manamaivana ny vesatra n'ireo mpampianatra tsara namana izany fisiany fanampiana zany ary tena zava-dehibe aminay ary misakony amin'ny fitsarana sy ny fanamaivanana ny fikarakarana izay mandram-pivoahany fanadinana izany. Vala amin'ny valopolo am'zato ireo mpampianatra ny sitraka izany ao anatin'ny fito andro navitany fanadinana kosa no kendrena hivalin'ny BPC ato anatin'ny Cisco ny Vangaindrano. Aftao Vangaindrano isika tekisaka ao amin'ny distrikany Avohipeno afapo tamin'ny fisiany écran géant avy tamin'ny ORTM ny vahoaka ao atapy-tanànany Avohipeno amin'ny fanarahana ny lalao baolina kitra maneran-tany. Manoloana ny Braony distrika no anatanterahana izany mba ho fanomezana fafapony rehetra tolotra izay karakaray ny tale général ny ORTM ho an'ny distrika maromaro eto Madagasikara. Hilarion Razafitsotra. Amin'ny tokotany malalaky ny distrika no mizery-baolina ny amponina aty Avohipeno. Toy ny distrika maro eto Madagasikara dia nisitraka ilay écran communautaire avy tamin'ny ORTM ihany koa ny aty an-toerana. Sy mifidy saranga-taona na ankizy na olon-dehibe indrindra ny tanora dia eto avokoa rehefa hariva ny andro amin'ny fanarana ny lalao iraisam-pirenena taranja baolina kitra. Sambana mba nisy ny toy izao ampilaminana sy ampifaliana no iatreny rehetra izany. Mijeran'le baolina zany dia zahay dia lasa tamagana makaty dia le toerana koa misy afaka hipetrapetrahana tsara milamina tsara tsy zavatra atahorana fa misaotra ny ministerany communication ny ORTM ny fohy be zany mba nanome satria tsy olona roa na telo mijery anazy ty fa amin'anjatony dia misaotra betsaka ny ezaka nataony ministerany communication zany indrindrandrindra ny ahafantarana anazy dia ny ao amin'ny ORTM dia makasitraka zahay mponina Avohipeno. Saotra ny fitondrana moa zany zay indrindrandrindra ny ORTM nanome n'ity écran géant ty na dia hoe sy manana zany ao an-trano sasasasany amin'ny eto Avohipeno zany tena afapo zay zany ka mitovy manana aby. Na vita nanaraka ny lalao rehetra ny olona no ny ezaka vita ny mpikarakara ary miaritra eo na dia efa hatraminy ho maray ny andro aza. Iverenantsika ihany ny pejy fanatanjahantena tafita amin'ny lalao manasadalana ny FC Rouge Antananarivo hataorian'ny Nandry sy ny AFCA Nantala tamin'ny isa roa no ray lalao ampahifadalana no karakarainy IAS Coupe de Madagascar izay natao tao amin'ny stade municipal Nantala ny alahady lasa teo hatombo feno Zoralien. Nisaraka atsahala ray noray ny lalao tamin'ny 90 minitra fotoagna ara-dalàna nateo azan'ny fanafihana misesy nataon'ny an-tagny sy ny ankilany. FC Rouge Antananarivo izay ekipa ao amin'ny PFL division voalohany raha mbola ao amin'ny division faharoa kosa ny AFCA Antala. Na dia izany aza naneho ny herim-po sy fahaiza milalao ny AFCA Antala ka nanohitra mafy ny mpifanandrina taminy
ka tana amin'ny fanalavam-potoana 12 minitra farany vao tafiditra ny baolina faharoa ny FC Rose izay nampiakatra azy hiatrika ny lalao manasa-dalana. Voafidy ho mpilalao mendrika Itafitasoa larina fahavalo ao amin'ny FC Rose noho ny fahaizana amin'ny lalao nasehony nandritra ny fiaonana. Tena makasiraka fa mahery le rony fa imole zay manavitana avan'ny baolina tsy hoan'ny mahery fa zay ambinina ny zany zay zany marisy zay zany mba miasa foana koa zay isan'andro mba ahafanay manatanteraka ny tanjonay hitondranay ty ekipe ty tonga ohatrany zareo ambony le contrat reo zany zay ny tanjonay. Ho fanoanana ireo mpankafy-kitra ny antoka fiarabe na bis na fahan'ireo mpitia baolina kitra avy sambava tonga ny jery baolina teto an-talà ny lehibe ny faritra Sava Andriamatora Zanatsopra sy Levi David sady nanatrika mivantana ny lalao ihany koa niaka tamin'ireo manam-pahefagna isan-tsokajiny ary ireo vahoaka ny an-talà tonga maro. Tompoko lasy tompoko vavy atapitra ny ora ny fampalalam-baovao tamin'izao atoandro izao ankasitrana ianao tany tokantrano anaraka izany hatramin'ny farany ankasitrana ihany koa ireo ekipa rehetra niara-ny salata amin'ny fanatotosana ny fampalalam-baovao. Manome fotoananao amin'ny rahampitso indray veloma tompoko. Ny ministera amponina sy